Mana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Faly miarabantsika rehetra izay mpanaraka ny fandaharana mana isan'andro ho amintsika mandrakarivany ny fahasoavan'ny Tompo. Manohy amin'ny Ezekela toko faha 30 indray sika anio. Andeha hiaraka hisaotra an'Andriamanitra ary dia hiditra ao anatin'ny teny. Indreny fifalianay ry tomponay eo noho ny fitiavanao fa velona sy mahery ny teninao ary manana hafatra mandrakariva ianao anatin'izany teny izany. Ataovy enay ny hasaribidin'ny hafatra ny teninao amin'ity andro anio ity. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Manasanao andeha hiaraka mamaky ny Ezekela toko faha 30 isika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary tonga tamiko ny tenin'i Jehova nanao hoe ry zanak'olona maminanika ataovy hoe izao ny lazain'i Jehova Tompo. Midradradradra ianareo indrisy ny andro. Efa atomotra ny andro. Eny atomotra ny andron'i Jehova dia andro mandraona sy fotoana hamalina ny jentilisa izany. Ary sabatra tonga ny Egipta sy fangororona fatratra ny Etopia. Raha miampatrapatra any Egipta ny voatrapaka ary ho lasa ny arena sady ho rava ny fanorenana. Etopia sy Libia sy Lidia sy ny olona samy hafa firenena rehetra sy ny Kobina sy ny zanaky ny tany vita fanekena dia hiaraka ho lavon'ny sabatra aminy. Zao ny lazain'i Jehova. Ho lavo koa izay manohana any Egipta ary etry ny fiavana vonan'ny herany hatrany Migdola ka hatrany Siena. No ho lavon'ny sabatra izy hoy Jehova Tompo. Ho rava dia ho rava izy. Ary ny tanàna no lao dia ho lao. Ka dia ho fantatra fa izao no Jehova. Raha mampirehitra afo any Egipta aho ka torotoro izay rehetra manampy azy. Amin'izany andro zany dia isy iraka mivoaka avy amiko andeha antsambo hampatahotra ny Etopianina izay mitoetra tsy manahinahy. Ka dia hangororo tahaka ny tamin'ny andro namelezana Egipta izy, fa indro avy izany. Izao ny lazain'i Jehova Tompo. Ny tanan'i Nebokadnezara mpanjakan'i Babilona no entiko mahafonany horakoraka Egipta. Izy sy ny vahoaka ny manaraka azy dia ireo masika indrindra amin'ny firenena no entina andravany tany, ary anatsoaka ny sabany amelany Egipta ireny, ka ho feny faty ny tany, hatankana ny nely sy hivarotra ny tany ho eo an-tanany ratsy fanahy aho. Ary ny tanany fahavalo no entiko mandrava ny tany mba amin'izay rehetra ao aminy. Izaho Jehova no niteny zany. Izao ny lazain'i Jehova Tompo. Ho ravako koa ny sampy, ary atsahatro ny Andriamanitra izy ao Memifisa. Ary tsisy mpanjaka intsony amin'ny tany Egipta, handrava ny Patrosa aho, sy ampirehitra afo any Zona. Ary ho tanterahako ny fitsarana no, hampidina ny fatezerako amin'ny Sina, fiarovana mafy any Egipta aho. Ary ho vongorako ny vahoaka be any No, hampirehitra afo any Egipta aho. Hiolanolana fatratra Sina no ny farariana, ho banga No, ary Memifisa dia sy ny fahavalo atoandro. Ny zatovy ny Avena sy Pi Beseta ho lavon'ny sabatra, sady ho lasan-kobabo ny ao, ary tapanesa dia ho maizina ny andro. Ary tapahako any ny ziogany Egipta, ary tsahatra ny fiavinavon'ny herany, ho voasary ny raony izy, sady ho lasan-kobabo ny zanany vavy. Toy izany no anatanterahako ny fitsarana ny Egipta, ka dia ho fantatra fa izaho no Jehova. Ary tamin'ny andro fahafito tamin'ny volana voalohany tamin'ny taona faha 110, dia tonga tamiko ny tenin'i Jehova nanao hoe ry zanak'olona, ny sandry ny Farao mpanjakany Egipta dia efa notorotoroiko, ary tsy noara-toina mba ho sitrana izy na nofehezina lamba mba hanatanjaka azy hatantsabatra. Koa izany no nanaovan'i Jehova Tompo hoe indro efa amely an'ny Farao mpanjakany Egipta aho, ka ho torotoroiko ny sandriny, na ny mbola matanjaka na ny efa torotoro, ary ampilatsaka ny sabatra eny an-tanany aho, dia heliko ho any amin'ny firenena samy hafa ny Egiptianina,
ary ahako any amin'ny tany samihafa, fa ampatanjahako kosa ny sandry ny mpanjakany Babilôna, ka ataoko eny an-tana ny sabatro, fa ho torotoroiko ny sandry ny Farao, dia hitrona eo anatrehany toy ny fitrona ny voatrapaka izy. Eny, ampatanjahiko ny sandry ny mpanjakany Babilôna, dia iraviravo ny sandry ny Farao, ka dia ho fantatra fa izaho no Jehova, raha ataoko eny an-tanan'ny mpanjakany Babilôna ny sabatro, ka haingainy hamelezana ny tany Egipta, dia aheloko any amin'ny firenena samihafa ny Egiptianina, ka ahako any amin'ny tany samihafa, ka dia ho fantatra fa izaho no Jehova. Ray masinao, mana-masinanay amin'ny fahamarinana, fa ny teninao no fahamarinana. Miandrandrana zahay, azaela fatongava, tao minifanahina, mba ho fantatray mazava, zay lazay ny teninao, areto lalandava, ao ambony efa nojerentsika omaly ny ampahany amin'izany fitsarana any Egipta izany. Mbola mitoy izany eto amin'ity andalatsoratra masina ity, ary ny zavatra manaitra sy mahavariana eto dia ny fitsarana mahatsiravina any Egipta asehon'Andriamanitra amin'ny karazana teny, zay teny enti maneho ny zava-doza mitranga. Jereo nkeny andininy faharoa, midradradradra ianareo, indrisy ny andro. Andininy faefatra, hisy sabatra tonga ny Egipta, fangororoana fatratra ny Etopia, miampatrapatra ny Egipta ny voatrabaka. Ireny maneho ilay fitsarana mahatsiravana zay hitranga amin'ny Egipta. Fa inona tokoa moa ny tena zava-nisy? Nanao azo matanjaka loatra mantsy Egipta. Nanana ny arena, ny toe-karena ny roborobo, nisy anely raha teo zay rano misy trondro sy ny sisa. Nanahoana izy vokatra zany? Latsaka tamin'ny avonavona Egipta. Egipta nefa dia maneho ny sarin'izao tontolo izao. Manahoana? Zao tontolo izao zay rehefa mandroso dia mihevitra azy ho mahavita tena. Eto lazaina tsotra mihitsy, fa rehefa mandroso ny toe-karen'ny firenena iray dia manahoana? Mahatsiaro izy hoe tsy mila zay Andriamanitra izany. Vao tany ivelany tena tsy ela ary tany amin'ny firenena anankiray manan-karena, dia rehefa nandeha ny resaka dia zay no zavatra ny vohitra ary ny seho any amin'ny tany andalam-pandrosoana no mbola mila n'izany fieverana n'Andriamanitra izany. Aty amin'ny tany mandroso, efa mahavita tena, efa afaka mivelona amin'ny herin'ny tena ny olona. Fomba fijeran'ny olombelona any amin'ny zay heverina hoe mandroso izy io. Eny, tsy atao akory ara hoe any amin'ny mandroso ihany, fa rehefa tonga amin'ny dingana anankiray ny olona dia tonga amin'izay fijery ara-nofo izay. Ataontsika hoe ara-nofo satria ny fiheverana amin'ny maha-olombelona fotsiny no mivohitra eo. Io ilay lazain'ny Paoly mantsy le hoe ilay olona taloha, zany hoe ilay miaina ao anatin'ny fiheveran'ny maha-olombelona nofo vatana fotsiny. Ary ao anatin'izy io dia baikon'ny tarazon'ny fahotana. Manahoana? Ilay izao izay mihevitra fa mahavita ny tena no mibaiko. Tsy mahagaga ho isika. Ao ilay tarazon'ny fahotana, ao anaty izy io. Io no mibana eo amin'ny fisainan'ny olona. Ary mahavariana satria rehefa tonga amin'izay dingana zay ny olona, dia tena voafaritra, voafeny avonavom-panahy. Ao ambadiky ny fisainana miavonavona,
ilaina ny mahafantatra fa ao ambadika izy io no misy ny fikomiana amin'Andriamanitra. Ny avonavona mantsy dia midika hoe feno, ampy, tsy mila ny hafa aho, tsy mila izay famonjena avy amin'Andriamanitra akory fa mahavita tena tsara. Io anisan'ilay voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao Galatiana 5:5 ny 7:10 hoe vokatra ny nofo. Ao anatin'ny vokatra ny nofo io, ny fandrafiana, ny fiafinafonana, ny fieveran-tena ho manana izay maizy azy. Rehefa mahatsiaro tena ho mahery mantsy ny olona eo dia miridritra izy, masika, ary manabanty ny hafa mihitsy satria aminy ny hafa tsy tanteraka, ao aminy no misy ny hery, ny fahaiza-manao sy ny fahalalana rehetra. Eo amin'ny 9:9 eo no ampisehoan'Andriamanitra amin'ity Ezekela 3:30 ity ny fomba fijeriny. Ho lavo koa izay manohana any Egipta, ary etry ny fiavina vonan'ny heriny, hatrany Migdola ka hatrany Siena, no lavony tsabatra izy. Hoy Jehova Tompo. Andriamanitra te hampatsiaro tena no miteny. Ary ao anatin'izay te hampatsiaro tena izay, te hampietry ny fiavina vonana. Jereo nge ny 10:10 hoe, ny tanan'ny Nebokadnezara mpanjaka ny Babilôna no entiko mahafoana ny orakoraky Egipta. Sarisary, Egipta mbola miorakoraka, mbola miseho ho avovava, midehaka, fa manana ny hery rehetra. Manahoana? Ampiasaiko Jehovah'Andriamanitra ny tanan'ny Nebokadnezara, mpanjaka ny Babilôna. Nebokadnezara, ilay masika, ilay lindra amin'ny firenena, io no ampiasain'Andriamanitra andrava any Egipta. Rehefa mijery izay ianao no mahita fa misy fotoana tokoa rehefa tratra ny avonavona ny olona, asian'Andriamanitra lalana ary indraindray mahery kokoa noho izy, zavatra sarotra kokoa noho izy. Anina? Ampatonga azy ho tafalatsaka ao anatin'ny fahatserovan-tena mba hatonga azy tena hiverina hitodika amin'Andriamanitra. Mampieritreritra zany izy io rehefa misy zavatra sarotra manjoantsika na zavatra mafy mianjady, aza maika fotsiny hoe esorina, alana, atao izay hialan'ny olana, tsia. Ilaina ny manontany an'Andriamanitra, sao dia misy antony, sao dia misy lesona tian'Andriamanitra ambara ao ambadika ny zavatra izay hatrehana. Jereo nge ny 9:15 hoe, tapahiko ny zigo any Egipta, hitsahatra ny fiavina vonan'ny heriny, ho voasarony raony izy, sady ho lasa kobabo ny zanany vavy. Toy izany no anatanterahako ny fitsarana any Egipta. Iza no mitsara ny Egipta? Jehovah'Andriamanitra. Izy no manatanteraka ny zavatra rehetra, mandahatra ny zavatra rehetra. Ary ao anatin'ny tiandalatsoratra masina ity iray manontolo, asehon'Andriamanitra foana ho torotoroko, ampilatsaka ny sabatra eny an-tanany aho, haheliko, hahaiko, hampatanjahiko kosa ny sandry ny mpanjaka ny Babilôna. Jehovah'Andriamanitra no tompon'ny hery sy ny fahefana rehetra. Rehefa mijery ianao na tamin'ny fiandohan'ny ty andalatsoratra masina ity ara dia efa nipetraka tsara mihitsy ny vanim-potoana izay voalaza fa eo an-tanan'Andriamanitra. Jereo nge ny 9:7 hoe, efa antomotra ny andro. Eny, atomotra ny andron'ny Jehova dia andro mandraona sy fotoana hamaliana ny jentilisa izany. Misy io voalaza hoe andron'ny Jehova io. Ny mpaminany maromaro atao amin'ny tenin'Andriamanitra dia manazava n'io andron'ny Jehova io. Fotoana lehibe izy io amin'ny tantara, an'Andriamanitra izy io. Ary ny faminaniana dia toy ny karazan'ilay kilalao atao hoe puzzle. Manahoana?
apetraka tsy moramora iny puzla iny fa mandrafitra ny tantarany zao tontolo izao izy iny. Joelam-paminany ohatra dia nilaza ihany koa ny amin'io andron' Jehovah'Andriamanitra io. Ao anatin'izay izy no namehy indrindra ny fijery izao tontolo izao toy ny ao anatin'ny planin'Andriamanitra. Ka io planin'Andriamanitra io mandrafitra ny fizotry ny tantara rehetra. Ny fiainana ao anatin'ny planin'Andriamanitra efa voafaritra tsara. Ohatra ankehitriny tsika zao ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fiangonana isika. Inona io vanim-potoanan'ny fiangonana io? Ny latsaka ny fanahy masina. Nomen'Andriamanitra ny mpino, ny tory ny filazantsara, ny ampiasain'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahiny, haninona? Mba hitory ny fanjakan'Andriamanitra. Eo indrindra nefa, ho avy ny fotoana iandrasana ilay mpampakatra. Ary ny fiangonan'Andriamanitra amin'izay fotoana izay dia nahoana? Hiakatra miaraka amin'ny mpampakatra. Toy izany no fitrangany ity voalaza ity hoe ny andron'i Jehova. Ny andron'i Jehovah'Andriamanitra izany dia ao anatin'ilay planin'Andriamanitra izay faritany, velariny. Ary ny olona rehetra tsy akanavaka ao anatin'io planin'Andriamanitra io. Io ilazain'ny tenin'Andriamanitra hoe antomotra ny andron'i Jehova. Ny apôstôly Petera ohatra dia niresaka momba an'izy io. Zao ny voalazany ao amin'ny Petera 2:2 sy 12. Koa raha ho levina toy izany izao zavatra rehetra izao, dia olona tokony hanao ahoana moa ianareo amin'ny fitondran-tena masina sy ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, sady manantena no mampahafaingana ny havian'ny andron'Andriamanitra izay hahamay sy hahalevina ny lanitra. Io ilay voalazan'ny apôstôly Petera io ilay lazain'ny mpaminany Joela, io ihany koa no voalaza eto amin'ny bokin'i Ezekela, ny andron'i Jehova. Olona tokony hanahoana ianareo ozy Petera ny amin'ny fitondran-tena, sady manantena no mampahafaingana ny havian'ny andron'Andriamanitra. Misy ny olona nge tsy mieritreritra an'izany hoe misy ny andron'Andriamanitra, mizotra ny fiainana andavanandro azy, mandeha amin'ny izay zavatra tiany izy isanandro araka ny fieverana. Fa eto kosa aseho an'ny tenin'Andriamanitra hoe manantena sady mampahafaingana ny andron'Andriamanitra ny mpino. Rehefa toena zoina izay filazana izay dia toy ny manamafy hoe ay moa zaho ao anatin'ny planin'Andriamanitra, ary amin'ny mahampino aho manana anjara aho hanafaingana izany andron'Andriamanitra izany, amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny fitorianan'ny filazantsara, amin'ny alalan'ny fifampahirezana. Omen'Andriamanitra anjara amin'ny mahampino aho hanafaingana ny fiavian'ny andron'Andriamanitra. Rehefa mijery arak'izay tsika no mahita fa na dia faminaniana ny amin'ny Egipta aza no avoaka ny bokin'ny Ezekela, eto amin'ity Ezekela 7 ity, misy ny lesona ao ambadik'izay azo sintonina. Misy ny anjarany tsiraray avy ao anatin'ny planin'Andriamanitra, miandry ny andron'Andriamanitra ary mitady ny hanafainganana izany andron'Andriamanitra izany. Anio toy ny mbola miteny amiko ny Tompo, manana anjara amin'izany aho. Manana anjara toy ny lazain'ny bokin'ny Apokalipsa hoe avy Jesosy Tompo, Maranatha, avy. Manana anjara hanafaingana ny andron'Andriamanitra. Ny Tompo ane hampahery ny tsiraray avy indray, hitombo amin'ny fanantenanana isika, fa tsy mandalo fotsiny na mandehandeha ho aza ny fiainantsika eto an-tany, tsia. Manana anjara isika ao anatin'ny planin'Andriamanitra hanafaingana ny andron'Andriamanitra. Iara hivavaka isika. Misaotra anao izay ry Tompo Andriamanitra io satria manome anay vina, fisokafana ianao, fa tsy mandeha ho azy ahy ny fiainanay. Manana Jesosy Kristy Tompo izay azonay ankinana ary mitantana ny fiainana rehetra amin'ny atsim-pirian'izay. Isaoranay ianao ry Tompo, hankalazainay ianao, omenay voninahitra ianao, ary ny fondray hatoky hiandry
hanatena an Jesosy Kristy. Ao anatin'izany me ao anay ny etaetam-panahy ivavaka. Iainy ny teninao ankatoy izany mandrakariva. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Mana isan'andro fandiniana sy fandalinana ny soratra masina atolotry ny fikambana mpiara-mamaky ny baiboly. Raha nahalinanao zany, azo atao ny mividy CD izay hafarana amin'ny fikambana mpiara-mamaky ny baiboly Totobato Ranavalona voalohany Antaninarenina. Raha mila fanampanazavana dia antsoy ny laharana tarby 24 809 92 na 032 72 147 27. Ho anareo any amin'ny faritra kosa, mifandraisa na manatona ny mpiandraikitry ny fikambanana any amin'ny faritra misy anareo.